Misy hafatra tokony ampitaina kely fotsiny an, sady torohevitra amin'ny traikefa ananako. Ny fianarana teny frantsay akory an dia tsy ny fitenenana ao an-trano. Ny ao an-trano anie ka tamin'ny eta gourde, tu vas à l'école, va te préparer, lave tes mains, zay ny ny ao an-trano. Tu as faim, zay ny ao an-trano. Tsy zay tompoko ny teny frantsay, tsy zay tompoko hono ny fitenenana teny vahiny. Ka omeko, zaraiko ny inona moa zany ny traikefako, ny traikefako dia izao, tao an-tranonay an, tsy niteny frantsay mihitsy tao an-trano, satria mamanay ary tsy mahay teny frantsay, zay ray. Dia ny fianarana nataoko tany Anosibenala tamin'ny teny gasy, nisy fanagasiana nataon'i Ratsiraka dia tamin'ny teny gasy na ny physique chimie na ny histoire ny rehetra rehetra teny gasy daholo daholo daholo. Izany hoe tsy nikitika frantsay mihitsy raha tany amin'ny classe de seconde tany amin'ny lycée Moramanga. Nefa inona no mandeha? Rehefa tonga tao amin'ny SCAM, ny mpiandry SCAM dia avy any amin'ny lycée français, ny mpiandry SCAM, collège de France rehetra rehetra. Nefa iza no nahay teny frantsay indrindra tao amin'ny SCAM raha tamin'ny promotion-nay? Izaho. Izany no lazainy lazain'ny mpampianatra Lejamble, Lejamble Brice, ny mpampianatra frantsay tao an, raha vao mametraka fanontaniana izy ka tsisy mahavaly, raha vao te hamaly aho dia hoy izy hoe aza mamaly aloha, dia avy eo amin'izay izy miteny hoe le dictionnaire s'ouvre, le dictionnaire s'ouvre hozy izy an, dia za izay ny hiteny satria za manana vocabulaire be dia be, manana expression be dia be, any satria inona ny antony, za nianatra teny frantsay an, grammaire, orthographe, syntaxe. Reny no ianarana rehefa hiteny frantsay a, fa raha teny frantsay na tenanao 600 ao an-trano ry zanakao ao tsisy teny frantsay hainy. Porofon'izany, ny frantsay na ny roman miaraka miasa aminay a, za no mampianatra zareo, za no manitsy ny ny email alefan'zareo sy ny sy ny taratasy alefan'zareo. Misy olona mahay miteny frantsay, frantsay a, tena tsy mahay manoratra teny frantsay mihitsy na art, tsy hainy manoratra. Azoko andefana eto ny message amin'ny groupe-nay ampiasana, frantsay sy ny roman, mandefa WhatsApp, dia samy miresaka eo ny mpiara-miasa fa dia misy tena tsy mahay mihitsy. Ka zay no teneniko hoe, ô ry reto a, ity fitenenana teny frantsay ao an-trano ity, fatahorana sao dia tsy hahay teny frantsay ity ny zanaka dia diso be. Diso be zany a, fa za zao am zavatra niainako a, de tsy niteny frantsay mihitsy tao an-trano a, fa za no mahay teny frantsay indrindra na aty am-piasana na tany any tany tany am-pianarana, satria io zavatra nianarana, de zo rehefa ohatra hoe voafehinao ny teny anankiray am lafiny grammaire sy ny inona moa zany sy ny orthographe a, de mora aminao ny ianaranao teny hafa, zay mahatonga anah mahay teny inona moa zany anglisy a, mahay miteny allemand a, de mora nianatra teny comoriana nisy grammaire koa, zay le izy, ianarana io grammaire io rehefa voafehinao ny grammaire na teny anakiray de mandeha ho azy daholo ny teny rehetraretra isan-karazany, fa ity fatahorana hoe sao de tsy hahay teny frantsay ny zaza de tenitenina badabada, enao ara tsy mahay miteny tsy mahafehy ny teny frantsay nefa inona moa zany hiteniteny frantsay amin'ny zanakao. Dia vao maika ara le zanakao miteny petit nègre. Zay le izy ka hafatra ho anareo, raha ohatra tianareo hahay teny frantsay zanakareo a, dia ampianaro grammaire, asaivo mianatra grammaire sy ny conjugaison sy rehetra rehetra, fa tsy ny fampidirana azy any amin'ny maternelle any amin'ny bambini sy sy le inona moa zany la queue leu leu sy tsy haiko inona le nounours. Tsy any mihitsy ny ahaizany teny frantsay. Tsy fitenenana azy eny an-dalana, tsy fitenenana azy ao an-trano ny fahaizany teny frantsay fa io ianarana ny ny base-ny, ny grammaire sy ny rehetra rehetra dia mamaky boky. Zay ihany, zay ihany. Aza mi-panique hoe ah, tsy mahay teny frantsay zany zao, aza mi-panique. Fa za zao hoa efa olon-dehibe ah, zay vao nianatra teny frantsay fa za mahay lavitra satria za miaraka amin'ny méthode. Méthode ny anarana langue fa tsy inona moa zany sur le tas. Hoe eny an-dalana eny no mahita olona dia hiteniteny teny fahatany fa dia hianatra zavatra diso ianao an, hianatra zavatra diso hatramin'ny farany ary tsy hahay hatramin'ny farany. Zay le hafatra. Sur daholo.